Niara-niasa ka antsimba na ireo tsy manan-kialofana raisin'ny commune Antananarivo renivohitra antanana. Ny fikambanana Fiti sy ny Fondation Merieux kidoro no natolotra ho azy ireo. Taratry ny fanomezan-tanana sady moa izany ny fifanampiana tahaka izao ary tetsy amin'ny lapan-tanana Analakely no nanolorana ireto fitaovana ireto. Ho arantsika antsara ny zava-misy. Toerana roa fanatobian'ireo olona tsy manan-kialofana no raisin'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Na dia ny any Anosizato sy ny Anisana tsy ampanefa ny kidoro atoroin'ireo olona ireo ka rehefa ny fampiresaka ny tompon' andraikitry ny kaominina Antananarivo renivohitra sy ny fikambanana Fiti dia ny fanaraka fanolotra kidoro misy 20 sy 300 ny fikambanana Fiti tarin' ny filohan'ny Jiramatoa Mialy Rajoelina noho ny fandaminana amin'izao fibohana izao anefa dia teny amin'ny lapan-tanàna Analakely no naterina ireo kidoro ireo. Raha ny fandrinay dia hoe izay mihitsy ho any amin'ilay site misy an'ilay ireo tsy manan-kialofana ireo kanefa ozan'ny kommuna hoe saropady ny fandehanana any satria en confinement zareo a fa aleo a ateranty amin'ny kommuna dia izahay no mizara azy ihany dia ny kommuna izany no akina amin'ny kommuna ny fizarana anazy. Mpirala mianala ny fikambanana Fiti sy ny kommuna Antananarivo. Tafititra indrindra ao anatin'ny fifamatoram-piara-miasa eo amin'ny rotonta izao fanomezana izao. Nampanantena ny lefitry ny ben'ny tanàna fa androany antsy dia efa aterina any amin'ireo tobo roa ireo fanampiana ireo. Eo rehefa avy eo ihany dia efa tsy maintsy mandeha ireo ka tsy mijanona eto amin'ny lapan'ny tanàna akory fa aterina any amin'ny an'ireo centre anankiroa ireo. Misy 20 sy 300 eo ny isan'ireo, izany hoe efa misy kidoro any a fa ireo izany sisany tsy ampy. Dia ireo nylazainay tamin'ny association Fiti hoe mila eo amin'ny 20 sy 300 kidoro dia ireo nateranyzareo ireo a dia ho aterina. Niara-niasa tamin'ny fikambanana Fiti tamin'ny fanomezana ity fanampiana ity ny Fondation Merieux. Ankoatra ny kidoro 20 sy 300 isa dia nisy koa biscuit nampiarana tamin'izany. Tafiditra hatrany ao anatin'ny asa hiandraiketan'ny fikambanana Fiti amin'ny fiahiana sy fanasoavan'ireo marefo izao asa sosialy nataony androany izao. Izay ny vaovaontsika ary tompoko lasa tompoko vavy, antenaina fa tafapaka tany amintsika ny dikambara ny sampana fampahalalam-baovao izay manome fotoananao indray ny alatsinainy ho avy izao. Ao amin'izay indray ary tsika miaraka eto mametraka ny veloma andrapitafa, ao amin'izay indray ary veloma tompoko.